Anitaranja atletisme kosa indray himbola hitrangana olana moa izy ity indrindra eo anivon'ny federasiona sy ny avy eo amin'ny ligue nanalamanga tokony mitotsaina ny alarbi ariva teo tokoa ny fifidianana azay hofilohan'ny ligue nanalamanga vaovao eo amin'ny taranja fototra atletisme tsitotosa nefa izany satria dia tsy tonga teny toerana ny solitena avy eo amin'ny ministera teo ihany koa ny taratasy fisakanana fanatanterahana izany fifidianana izany avy amin'ny federasiona malagasy ny taranja fototra atletisme mitondra fanazavana mikasika indrindra izay ny filohan'ny ligue nanalamanga. Ny antony nahatongava antsika eto izany dia tokony ny resaka fifidianana. Nefa moa izany a eto fanolohana dia milaza aminareo izany zay fa tsy nisy a ny fifidianana ny ligue androany. Inona no antony? Ny antony a dia nisy taratasy nalefan'ny federation ho an'ny ligue nanalamanga androany efatra ambin'ny folo novambra tamin'ny raika ambin'ny folo ora, zay milaza zany fa hoe mangataka fanemorana ny fifidianana ligue zany ny federation amin'ny dimy ambin'ny folo desambra 2012 amin'ny sivy ora maraina. Raha izany nefa dia tokony tsisy asakana ny ligue nanalamanga anao fifidianana androany satria ny section anakitelo ireo a dia efa manana taratasy ara-dalàna ara-panjakana na vitan'ny fifidianana ry zareo. Kanefa kosa hoe inona ny antony izany tsy hanatanterahan'ny ligue nanalamanga ny fifidianana? Ny antony izany a dia miantson'ny ministera zany izahay hoe misy ity taratasy izy nomen'ny federation anay ity, monsieur le directeur du sport, kanefa ianao zany a no tokony anatrika anay amin'ity assemblée générale ordinaire sy assemblée générale élective. Namaly moa zany misy directeur sport régional hoe naray taratasy koa zany a avy any amin'ny fédération malagasyny atletisme momba ny fanemorana daty io, ka zao a no lazaiko anareo. Miantso ny directeur sport général fa io taratasinareo io mihitsy a io fanemorana io zany ny vorinay androany amoro sasany, ka tsy ny analamanga zany no nanimotra an'ilay fotoana fa misy solotenan'ilay ministra zany zay tsy afaka nanatrika an'ity fifidianana ity. Dia nefa ny solo ministra zany ny solotena ministera no manao ny procès verbal sy ny taratasy ara-panjakana rehetra ery zareo zao anatin'ny fivoriana amin'izao fotoana zao a. Dia zay zany ny antony nanajanona anay an'ity fifidianana ity satria tsy eo a ny solotena ministera. Ny daty ny fanemora fédération zany dia tsoronay mazava eto fa tsy noho ny taratasin'ny fédération zany no nanajanona anay amin'ity fifidianana androany ity fa noho ny solotena ministera zay tsy afaka nanatrika. Ary eto zany dia ambarako fa ny fifidianana ny ligue nanalamanga dia tsy maintsy ho totosainay alohan'ny fito amby folo novambra roa ambin'ny folo sy roa arivo.